Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 9 jona 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 10 jona 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, samia anefa mitandrina hatrany na ny mpiandriaka na ny mpiala voly eny an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hisy orana mahalana ny manamorona ny Antalaha, ho maina amin'ny ankapobeny ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Farafangana. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,7 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Agaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankapoa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 8,8 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 8,6 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hisy tandrifin-drahona ny vao maraina manodidina an'i Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Hiovaova ka ho 9 kilometatra isan'ora ny any an-kafa. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 8,5 metatra.